Miaraba tupkla, miaraba tupkfavi. Fali tafaona mnawa, antonatini fandarana ankariak, izai fukar ni sampana fapala lambovau, etom ni faita lafta ma TV. Amniti alaiti tikia de Andrei Anandrematu, Ravalson Israel, izai flua ni fikambana na ampzer malagas, nusadi ptarkia yankua ni fifundunambe ni syndikan piasa panzakani et Madagascar, fal mandrei no tupkwa, ari makasita kanawa na naik ni fanasan ni mativi. Ya, am tian ronruan tian reyam zo alnala zo, de Androansika dia faleau miraba ny olopirenena rehetra manerana ny nosy ny mpitondra fanjakana rehetra rehetra ihany koa ny mpanohatra ihany koa arabaiko eto ny olopirenena malagasy any velany any iray manontolo ny teknisianina ato anatin'ity fahitalavitra izay tena mahafinaritra tia anisan'ny tranainy raha amin'ny fahitalavitra izany matevy izany ary betsaka no misitraka sy ny zavatsoa ny anga netiny ta ho an'ny firenena nandritry ny taona maro izany matevy izany ka dia miarabantsika ary aoka angila tsofina tsara amin'ny zavatra izay horesahany eto satria hitondra fanavaozana ara-tsaina ihany koa hitondra fijery vaovao ho an'ity firenena malagasy mamintsika ity no atao eto androany. Ato anatin'ny fandarana ankariary androany dia ibatoerana ny fampafantarana ny fikambanana ampizay malagasy izay tarihan'ny Andriamatoa Ravalson Israel ho jerentsika ihany koa ny mahakasika ny fiainam-pirenena sy ny fitantanana ny raharaham-panjakana ato anatin'ny fandarana ko dia manasanao anaraka hatramin'ny farany ny dinidinika eto. Ya, anomboantsika azy tompoko tsy andrela mahakasika an'ity fikambanana ampizay malagasy ity ovina marina moa izy ity no niforona izany ary inona ny tena hoe asa tanterahany ny fikambanana ampizay malagasy aloha voalohany indrindra dia ny orona efa tamin'ny taona 2017 ny antony nanorenako azy dia noho ny zava-misy teto amin'ny firenena tamin'izany fotoana izany satria nangidy no niaina ny oropirenena malagasy rehefa tonga teo amin'ny toerany ny mpitondra tamin'izany fotoana izany a dia lasa ny tsipadolaka ny tana aloha voalohany indrindra tena tsipaka be manta zao rehefa avy eo nangidy ihany koa na ny resaka politika teto dia mafy dia mafy. Maninona moa no samy resaka politika, maninona moa no samy resaka ny raharaham-pirenena? Ho ampahafantariko antsika kely aloha no momba ny tenako voalohany indrindra ny tenako dia filohan'ny fikambanana ampisaire malagasy eto Madagasikara ary membre amin'ny conseil supérieur en fonction publique aho sady président confédération syndicat des agents de l'état eto Madagasikara jeneraly no laharana ny gradiko eto amin'ny firenena eo anivon'ny sampandraraha misy ahy fa no afahako midinidinika sy miresaka ny raharaham-pirenena sy ny politika dia ny tenako filohan'ilay fikambanana ampisaire malagasy. Inona moa no ataonay? Ny ataonay ao dia misehatra eny anivon'ny fiarahamonina ho an'ny olona le tena tsy manana, ho an'ny olona le diso fanantenana, ho an'ny olona le tsisy tsony hoe aiza ny sarangotra. Indraindray manko rehefa ohatra misy olona ary miteny eny an'anina eny hitan'ny olona sasany izay mety miavinavina tsy fantatry tsony manakory rehefa mitsatsatsaha izay le fitenin'le olona dia ohatra somary ambany tanàna zao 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 fa nenay amin'ny malagasy ray sirenenay dia ny olom-pirenena rehetrarehetra na izy izy na iza dia ampiny ny fikambanana amin'izay amin'ny ara-potikevitra raha misy moa eo aminay ohatra hoe vary na menaka na fitafiana na sasala amin'izany dia ataonay izay zavatra izay ho an'ny olom-pirenena malagasy amin'ny alalan'ny atsemboanay tsotra herim-ponay tsotra misy namana izay teratany vahiny karana associationna bouliste ireny manampy anay misy koa teratany karana mivarotra eto Madagasikara eto izay tena hoe indraindray manko misy foana nyfanilena tsy tokony izao amin'ny vahiny tsy tokony izao amin'ny vahiny tsy an'le izy fa
rehefa mipetraka eto Madagasikara ny olona miaraka tsara tsisy fanao zavatra tsy mendrika fa hoe tsy ny anagoaka ny firenena no zavatra fahafa ny firenena fa manangana société mampianatra mampiasa gasy mandeha araka ny tokony izy tsy manambany ny gasy zany namana miaraka aminay miara misaika amin'ny fikambanana amin'izay ary eto ary zay zao amin'izao fotoana zao dia ezaka izarany karatry ny mpikambana manerana ny nosy eo ampanatotanany zany zay satria marobe zany ny olona zay lina amin'io fikambanana io. Zavatra anakiray tiako sitomana ny saintsika fotsiny de hoe ny fikambanana manko matetika de lasa entina mironany anatin'ny rivotra mitsokany anaty politika any a de lasa fikambanana miorakoraka, lasa fikambanana manaratsy olona, lasa fikambanana mivazavaza olona, lasa fikambanana de zany zavatra zany tsy tsara fa hoe fikambanana tokony hanampy ny olona tsy manana zany. Zany hoe fifanampiana zany tena antoerana ao anatin'ny asa ataon'ny fikambanana ve? Ny fikambanana aloha zany de mandeha ny fifanampiana ohatr'izay teneninao zay fa misy koa ny tolotra ara-moraly an zay omena tsy moramora ny indrindrindrindra ny tanora mba tsy irona any amin'ny fisotroana any amin'ny fifohana ny fangalarana ny famakina trano. Nisy fotoana ny resaka mihitsy tamin'ny fahita lavitra anakiray rahavavy hoe tadidio ry zareo mangalatra fa raha vao misy faty olona ny alatra taonao dia tsy maintsy tratra ianao na manahoana na manahoana. Hitantsika angambany ireny zao voavina ny tany ankadin-dratombo hoe misy olona miaraka amin'ny kalaky manafika ny sopliantsoa zany zavatra zany a de zavatra tena hita mihitsy hoe mangidy zany ho an'ny fiarahamonina ary le izy manko zao ny zavatra mitranga de zao tiako isitomana ny saintsika foana ho a hoe za moa matetika miresaka an'izany amin'ny maha kristiana tsy maintsy resako foana zany zavatra any hoe zavatra lalana roa no mitranga na avy amin'le ratsy na avy amin'le tsara de tsika no misafidy fa ny olona amin'izao zany mila taritina andeha any amin'le tsara mba ho vitsy ity fangalarana ity satria ny olona zany efa tsy sondriana mafy loatra amin'izay vazavaza politika any a fa ny olona efa sondriana hoe aizany nanaovana namboarana ny fiainana nanganana trano anaovana tsena kely aizany no andaharako ny lalakaleko amin'ny vola mety ampianarako ny zanako zany no tena manahirana ny olona fa tsy hoe le fifazavazana amin'ny lafin'ny politika eto amin'ny firenena de hoe izao ny tena zava-doza misy eto manko zao de zao rehefa ohatra ianao a resahako kely zany zavatra any raha tena tia firenena ianao a de zay olona rehetrarehetra miaina tamin'ny lafin'ny politika teto amin'ny firenena zay efa teo reny any tokony manana fikambanana matanjaka be mihitsy afaka manavitra ny olona mpiarabely le fa tsy zay no ampiasain-dry zareo ny volany rehefa hoe tonga eo le fotoana amin'ny lafiny rehetra zao zao ry zareo vao tena mivoaka tsirairay any amin'ny toerana misy azy mampiasa ny volany zay efa volany otrika elaela tao zay efa avy any ananinany nitovozina tao anaty fanjaka natao de zao zao voaina ny vata amin'izay aho avoaka io vola io anaovana zay zavatra akaiky fifidianana akaiky fifidianana de mivoaka io vola efa mikorokorotra be io alefa miparitaka mbetsy ameroa anaovana zavatra tsy tsara zany ary zany no mahatonga antsika indraindray miteny foana hoe resahako kely zany ho an'ny fikambanana ampizay moa zany de nisehatra nanohana filoham-pirenena zahay tamin'ny 2018 rehefa natsanganay io fikambanana io a de izahay a ny tanàna komintsy nataoko cuze tamin'izany fotoana zany a mba ahafahana manohana amin'ny filoha satria hitanao teo anivon'ny syndikat teo nisy hevidratsy teo ohatrany hoe nanasorana anay tao satria le izy moa zany lasa natonga anay rehefa nitarika ny syndikat tamin'izany fotoana zany 2017 satria mamoetra be ny zavatra nisy teto amin'ny firenenako ny voafonja nentina tamin'ny fiara zany ny zavatra nitranga ny olona niaraka taminao teo ny dakanao de rehefa avy eo ny tompona orinasa nataonao nahita faisana saika ho ataonao fahity ary tsy avanay zany tsinitsininay a zay le izy le filoham-pirenena amin'izao tsy avako tsinitsiniko fa kosa hoe noho ny amin'ny mahamalagasy tamin'izany fotoana zany de hoe tsy mety ty zavatra ity fa andeontsika hijoro de nijoro ny fikambanana ampyizay a nanampy ny fitondrana ako ohatran'io a ny syndikat ny administration penitentiaire zay fototra ny orenana zao fitondrana zao tsy misy ny ity fitondrano ity tsy nitsangana ty fitondrano ity fa ny syndikat ny administration penitentiaire zay teneniko eto a ary ao an'ny asa no nanao ny fomba rehetrarehetra miarovana ny firenena mba tsy ho latsaka any anaty antsana satria zava-doza raha hoe olona miaraka aminao
zany ny problema any amin'ny tribunal io betsaka foana misarabady iny satria olona miaraka aminao eo tseotseony eo ianao amprosian'ny olona miaraka aminao tonga dia tsipahanao ary nataonao ny alamaina ohatra ny andevina alika ozy izy ny oabolan'ny malagasy ny fikambanana ny teny ianao teo hoe fa miparitaka manerana ny Madagasikara zay zany izy io amin'izao fotoana izao dia mety hoe firy ao ny za manko nakanamana misy namako mpitandro filaminana be dia be satria za mpitandro filaminana nakanamana ao anaty mpitandro filaminana nakanamana anatin'ny ministera nakanamana anatin'ny fandarana amin'ny fonja dia nyresako ireny olona ireny hoe andeontsika mba hivondrona anao zavatra manerana ny tinositya fa tsy hoe anao zavatra anapotehantsika ny firenena dia nasiako bazy isaky ny any amin'ny faritany rehetrarehetra any mba ho anisan'ny hoe hitarika ny fikambanana amin'izay any amin'ny rehetrarehetra any zany a dia eo am-pandamina satria amin'izao fotoana iresahako ora iresahantsika zao zay a ny membre de bureau rehetrarehetra ary a any amin'ny rehetrarehetra any a dia eo ampanaovana an'la satria manko mba ilaina la olona tsy mivadibadika tsy mamitaka tsy mitsipaka tsy be dia be manko rehefa miaraka ohatra hoe anatin'la izy eo dia le zany ny zavatra mitranga foana tadidio zany teneko zany tsy misy afaka mamono anao afaka afa-tsy la olona tena akaiky anao reo foana no afaka afaka midariko anao amin'ny fomba rehetrarehetra dia mitsirary eo ianao ohatran'izao zavatra hitatsika amin'izao iresaka be dia be amin'izany tsika amin'izao vanim-potoana zao hoe inona daholo mizavatra mitranga amin'izao eto amin'ny firenena zany a ho an'ny olona sy ho atao nataon'ny olona zay nakavola atao amin'ny fanjakana atao izay mihitsy ny fantaniako manaraka andriamatofolo hoe mahakasika n'ilay fikambanana ampizery malagasy a miosona ny anatin'ny fiarahamonina reo a manahoana amin'ny akapobean'ilay fahitanao ny zava-misy any anatin'ny tontolon'ny fiarahamonina any amin'izao vanim-potoana efa manakaiky moa zany zao ny fifidianana ia ny zavatra tiako tsindrina ho atsika ianao any ambomanarina any ambomagnakely eny andravoangy eny any abesarety any ambodiny sotra any any niveo manerana ny Tananarivo eo fantatra anao fa mahafantatra ana ianao rehetrarehetra manerana Madagasikara mijery an'ity fahitalavitra ity tandremo tsara tandremo tsara fa tonga zao ny fotoana na iasan'ilay fanahy tsara na iasan'ilay fanahy ratsy mafy be satria ny firenentsika manko zao ry olom-pirenena malagasy a de ao an-dalana ny hoe isandratra zany la firenena eo an-dalana ohatrany hoe renireny komikotrika ireny de ho foy io zavatra io eto anivon'ny firenena ary zay ny zavatra mba hisotomako ny sain'la filoham-pirenena satria izao ny zavatra mba teneniko aminao amin'ity fandarana ty izahay eo anatin'ny fikambanana ampizaira malagasy de manazava ny sain'ny olom-pirenena malagasy hoe tandremo fabetsaka ny mpamitaka tandremo a fa betsaka ny olona zay tady andatsaka any ampamarinana indray a ity firenena malagasy ity ary efa mipotra tsy kelikely zareo amin'izao oro zao fa tamin'ny anao lany teo tsy mipotra reo olona reo a satria ireo raha matanjaka sy mafy be sy nanao zavatra rehetrarehetra tsy hivitanao ny efa taona fa zao reo olona reo vao mivoaka ary zay matetika amin'ny resaka foana hoe ho anao ntsika ao anatin'ny fikambanana ampizaira malagasy a ary o tsara ny vaovao amin'ny fotoana fanarahana vaovao ny fahita lavitra dia mila manaraka an'izany tsarytsika amin'ny fotoana fitedavam-bola dia lasika mitady vola be dehibe ny olona tsy miraharaha ny fanaratsiana hoentina ho an'ilay filoham-pirenena aza amin'izao ntsika miteny zao io fa le olona vitsivitsy milaza ny filoham-pirenena hoe faratritra ny olona mandanderoka tsy azo averina eo ntsony a misaina tsarytsika ry olom-pirenena malagasy hoe nandritry ny fotoana zay nyjanonany zareo ary nitondrany zareo mipetrahany zareo to ambonin'ny fotay tao anaty ministera tao inona daholo ny zavatra nataony zareo tao inona zavatra nataony zareo koa eto amin'ny firenena ary manina zareo tsy lany filoham-pirenena manina zareo no lavi n'ilay lista satria manko a ny zavatra fantatritsika de zao raha ny fitrangany hoe filoham-pirenena zany a misy filoha zay avy amin'andriamanitra mety misy koa avy amin'ny devoly ary mety misy koa filoha atosoko olona fotsiny de tonga eo zany zavatra karazany telo zany resako amintsika nefa ny any zavatra hitantsika mitranga amin'izao fotoana zao de hoe ny filoham-pirenena zany a ho an'ny olona vitsivitsy za zao raha mijery ny le hoe rodobe atao amin'ny tao aniny ty espace dera d
de mba mitazana an'le olona mipotra eo a hoe reto zany a no olona hoavy ny firenena reto olo reto fonako retandretandraitra eto tsy hoe fanambaninana maninana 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 eo aloha voalohany fabetsahan'ny olona eo aloha voalohany a jerevanao hoe olona efa oviana zany le olona niaina teto anivon'ny politika nanao zavatra teto ka le olona rehefa bankibanky avy any ananina an'izany lany le teo apôsy le tao anaty kitapony le nitao a de mipotra ndray amin'izay fa hoe vida ty zavatra ty fa aloatsika ho ato izy sy afaka nandeha tany amin'le filoa andriniriana rajoela satria fa fantatry le filoa hoe tsy izy de rehefa hitanao amin'izay fa hoe fantatry le olo hoe tsy izy ianao de avy ianao zany zavatra misy ka eto a de misintona ny saitsika na ho kristianina na musulman na inona na inona tokomponenanao na iza na iza ianao eto amin'ny firenena malagasy a de zao zavatra teny aza mety ho fitana ianao fa ho potika ty fireneny ity raha ny hevitra hoeto ny olona manohatra amin'izao fotoana zao ny zavatra hitranga eto satria mbola veriko a ny devoly koa tsy faly amin'ity fireneny ity fa hoe andeha tsara ty a fa satriny tsika quatre mi mandrakzay eto tsy za tonga de miteny hoe satriny quatre mi nyrehetrarehetra mihitsy ka hitanao zao raha ohatra hoe miresaka ry zareo a naninona tamin'ny voalany ny filoham-pirenena a de tsy nekenao tsy tianao na tsisy nininona tonga de nyreatanao nidina teny an-dalambe anao de nataonao nyrehetrarehetra fa ianao ve mieritreritra hoe ianao miteny eo io de io filoham-pirenena io sy ny olona mpanaradia sy miaraka aminy de atahotra anao zany raha ohatra hoe ianao ny anao salegy araka aminy eo mieritrereta tsara hoe eto amin'ny firenena de misy zavatra mivaingana vitan'io filoa io ary zay mbola zay mihitsy ny tiako hidirana andriamatora valisona israel hoe ianao ny teny teo hoe eo andala mpisandratana lay firenena amin'izao fotoana izao inona lay zavatra vokatra zany hitanao a mampiteny anao an'izay vokatra tao anatiny zay hoe efa taona mahery a ny tantana ny filoham-pirenena andrajoelina zay ny tena marina zany aloha a na iza faly na iza tezitra na iza malahelo ny zava-marina tompoko zay o mbola veriko foana hoe alohan'ny resako an'le zavabita rehefa tonga any anaty fiangonanao ianao de sotronao ny dovay de mivavaka ianao miaraka amin'ny rehetrarehetra de rehefa tonga eo amin'ny fahita lavitra ianao de milaza hoe ny firenena de tsisy nininona nataon'ny filoham-pirenena zany ny zavatra tany sainao eo eo amin'ny écran eo hitan'ny olom-pirenena malagasy fa zao zavatra teneniko anao ny collision eny Tsonjombe ny filoham-pirenena andry rajoelina nanao an'izany ny lapany tanàna ny filoham-pirenena nanao an'izany zavatra zany ny kianjany baria ny filoham-pirenena nanao an'izany ny nakoty ny rova manjaka miadana ny filoham-pirenena nanao an'izany zavatra zany ny mikasika amin'izao tsika miteny zao zao efa mandeha le statut vaovao ny mpiasa mpanjakana io tamin'ny fitondrana io zavatra io ny efa mandeha eo amin'izao tsika miteny zao ny mikasika ny resaka lalana any Ambatondrazaka ny any Ambilobe ny EPP isan-karazany lyseny poste avancen'ny polisy ny mifonja rehetrarehetra ny tribonaly marobe nataony de sahatsika no miteniteny foana sahatsika no mampisotro rano avenenoso ho an'ny olom-pirenena malagasy tovozinareo le izy de renindray ny fahananareo ny olona ary ny zava-doza ary de ity betsaka ny olona miteny ratsy ny filoa eraky n'io rehetrarehetra io be deibe mihitsy fa zao ny ataoko anao a mbola holany eo io ary tadidio zany teniko zany fa zahay amin'ny fisainanay madio tsisa za tsisy nininona tombontsoa ny raisiko ty taonivony ity fitondrana aty a tsy hoe a ianao na azo posta zao na tari ianao na ohatra zao ianao na misy tady tsisy an'izany any amin'ny toerana esako na filoty ary tsy ananako fa miasa de nykaramako isam-bolana ny raisiko fa ny zavatra tsy tiako ary tsy zakako eto amin'ny firenena amin'ny maolom-pirenena malagasy ampyzay ry malagasy anay zay tsy tia firenena mpitehana ntsony manomboka zao atsahatra tanteraka ny fanaovana lainga rofona eraky ny fahita lavitra hoe tsy nanao nininona ny filoa tsisy ohatra zao makatsy makari lainga daholo zany nyteneninareo zany ary ny olona akory a zay mahatonga an'le izy zao a ny olona ary lasa sorena amin'ny ataonareo satria ole de tokony isoratra any amin'ny senin' olona
Vokatry le tenenareo hoe aza makany amin'ny aza misoratra anarany e, aza manao azy zany dôly anie nataonareo teto e. Zany nataonareo de avy eo nareo mitabataba lazainareo mangala batony seny ary tena loza de zao a zay a tena tsy d'accord amin'ny ataonareo hoe ny président ny ACC zay hoe mpitsara miaraka amiko za anaty ministeran'ny fitsarana ny seny ny filohan'ny seny mpitsara je miaraka amiko ao anaty ministra zay tena tsy d'accord amin'ity ataonareo a manambanimbany sy manafokafoka ny hoe mpangalatra teneniko aminareo fa raha zany eny mihitatra zany zavatra any tena tsy tsara e. Mety ho zaka anareo ve ny vokatrany raha ohatra hoe ianao zao ny tenen'ny olona mpangalatra nefa mbola tsisy halatra nataonao akory, mbola tsisy vola nataonao de efa tenenao hoe mangalatra. Za mampiasa ny ministeran'ny fitsarana anahy mahafantatra an'izany, zavatra tsy ataon'olona de tenenao eo le izy. Affirmation gratuite ny zavatra ataonareo tsy tsara zany. Verena kely ny am'le hoe mpikambana, ny mpikambana de tokony hojerentsika tsara ny listitsika any amin'ny fokontany a de vonona tsara tsika ohatra nataontsika tamin'iny fotoana iny. Fa ninoninona zavatra voakan'ny olona sy resahan'ny olona tena io flou io zany a de tsy hanao an'izany amintsika hoe aninty andavaka ny volam-panjakana satria misy miteny zany mandavaka volam-panjakana fotsiny ny ataony olo rehefa tsy manaiky ny sitraponao sy ny danynykibonao sy ny tianao amin'ny ametrahnanao eto amin'ny plasy amin'ny politika ave le olona de lazainao fa hoe mangalatra le olona io. Ohatra zany koa ny finance any hoe mangalatra le ministre ny finance rehefa tsy manaiky sitraponao. Zay mahita fa tsy manao an'izany izy. Na tiana kosa aloha na tsy tiana dato anatin'ny tsy hoe fitantanany filoham-pirenena ty nisy ihany reo skandale samihafa manahoana ny fijerinao any ireny raha tsy hitentsika farany teo zao tamin'ny fanadinana nisy ny lazadina mivoakany aloha nisy ihany ko ny tao amin'ny ministeran'ny renakibon'ny tany a tany anaty kofra ny volamena lasa vy. Manahoana ny fahitanao an'ireny, inona ny tena hoe adeenao zao ny zava-marina teneniko eto na tsy tao amin'le ministera na tsy hitaiza fa zao ny tena marina misy eto amin'ny firenena. Tsy ny filoham-pirenena tompoko no Paul Voler na mpangalatra zany nalaza taloha zany Paul Voler zany na ny filoham-pirenena ny premier ministre manao an'izany action zany fa misy tompona ndraikitra eny anivony tsirairay eny efa tena zatra lavatanana efa ohatr'izay le fiainany a na de efa any amin'ny toerana ambony ary a de mbola tsy mahatsiaro saina fa mbola manao zavatra ohatran'izany ihany. Ity zao zavatra isotomako ny saitsika kely satria nyresaka an'izany ianao a de tsy maintsy resahako kely ty zavatra ity. Voalohany indrindra ny mpiasam-panjakana malagasy dia ny magistrat dia loi organika, ny polisy a statut mitokana particulier de ohatr'izay koa ny administration pénitentiaire statut particulier de ny miaramila statut militaire, ny gendarme statut gendarmerie a loi organika ny amin'ny magistrat. Le anankitelo miaramila gendarme magistrat de tsy eo ambany fiadidin'ny conseil supérieur en fonction publique, ny fonction publique zany. Hitatsika zao io ministre en fonction publique amma ministre en fonction publique azy dia lasa misehatra any amin'ny knaps de manao ny fomba rehetrarehetra andaminana ny knaps, manao ny fomba rehetrarehetra mba tsy siny korotana ary za miteneny mpiasan'ny knaps fa ho vitan'la ministre io satria io ministre io afaka miresaka tsara amin'ny zavatra rehetrarehetra ary ho hitanareo fa tsy andainga aminareo io ministre io. Zay aloha le izy. Tia ny zavatra mitranga rehefa misy avancement tsy mety momba ny tenako zay resahako eto de ity ny fonction publique de misy hoe conseil supérieur en fonction publique ny membre ao a teneniko amintsika mba hampangakanga anazy a misy solotena en primature ny présidence a ny ministère rehetrarehetra ny finance ny impôt ny douane ny MDM ny polisy ny gendarme misy solotena ao anatin'izany. Io ce en primature io a de membre amin'ny conseil supérieur en fonction publique de misy magistrat io de misy magistrat suppléant de misy koa avy any amin'ny présidence magistrat membre ao a de misy koa avy any amin'ny justice a magistrat membre ao de misy polisy membre ao misy miaramila membre ao misy civil BDB enina amby roapolo 26 ministère ny ao. Rehefa nisy fotoana nanamboarana an'le dossier aoka voakako eto kely ty zavatra ty a de ireo ministère ireo nivory tao amin'ny conseil supérieur en fonction publique
Reo ministera enina amby roapolo teo reo dia nanapaka hoe andefasana solotena any amin'ny administration pénitentiaire mba hijery le problemako tamin'izany fotoana izany. Ary zao no mahatonga ny eo amin'ny olona tompona andraikitra ambony a hokorotany ny syndicat isaky ny taitaika fa za dia miteny aminareo raha tsy hainareo mire manamboatra an'izao zavatra ho faran'izay aingana mba tsisy ny zavatra tsy tsara eto a dia mila miezakatsika. Dia zao ley izy. Reo ministera reo nandefa olona efatra tany amin'ny chef personnel ny administration pénitentiaire hoe aiza ny atota taratasy ny tirangaty satria efa nyrezetenyzareo le taratasy a dia nitoriko tany zareo. Io taratasy io a dia misy didim-pitsarana avy any amin'ny conseil d'état na nibaiko ny directeur général anay anao relevé de service correctifié misy ara-dalàna zany zavatra any dia tamin'ny alalan'izany nitoriko anazy tany amin'ny fonction publique. Rehefa inefatra tonga fitahany zareo satria hoe izy zany tsy haiko hoe inona maninona amin'le hoe izy mampandraran'ny fondraza ngambany a dia hoe tsy azo tiresany tsy azo tenenina dia ny fitahany voaloha faharoa fahatelo inefatra tezitra amin'izay reto olona ambony rehetrarehetra tato amin'ny csfop dia natao ny tsangatanana ny projet navancementko avancement exceptionnel ary zany zavatra zany a dia vita visa finance visa contrôle financier. Rehefa tany io dia nasinodrareo sous réserve nentina tany amin'ny SGA imprimatura nentina tao ministre ny fonction publique tsy nentina nasony izy tamin'izany fotoana izany fa misy sous réserve. Rehefa avy eo nasorona ny sous réserve nadiodio amin'izay dia nisoniavin'la izy hoentina any amin'la SGA amin'izay ho atao numéro chrono izay ny zavatra atao ao ary taloha zany a tsisy fifakadiny vita. Ina ny zavatra nataony ity secrétaire général ny asampanjakana naverina hoe sous réserve ty zavatra ty. Rehefa naverina hoe sous réserve io zavatra io dia naveriko indray taty dia niteni ny olona hoe tsisy an'izany ntsony fa fafavita. Eto manko any tsy tsara le fanalahana baraka olona na ifitenena zavatra be dehibe fa misy zany audio misy vidéo zany zavatra zany fa tsy tiako mamoaka an'izany eto. Fa rehefa tonga tany io a dia nofitahany za zany ny fanaon'ny mpiasa mpanjakana hoe ianao tsy mahazo miditra atao amin'ny primatura taratasy efa vita ara-dalàna amintsika amin'ny teny izao ato original io aty ampelatanako aty ianao tsy mahazo miditra ato izy izy a fa tsy mety fa ampitondray olona indray le dosie tamin'izany andeha tao amin'ny voalohany niditra tsara tao dia niresaka tsara izay atao ty ozy izy amin'ny lakamisy ianao verina kananto tapitako mivadika izy rehefa avy eo amin'izay nasiana hoe sous réserve dia nysoloana io a vita soma tsara io a tsy navela niditra tao ntsony a ny fitahany amin'izay nanomboka teo dia rehefa voafitaka dia olona nampitondraiko an'lizy tany dia miteny amintsika olom-pirenena malagasy a saika tsita la taratasy ka ile nanaovany an'izay zavatra izay a mba saika hanaovana zavatra hafa amin'la totataratasy ohatran'izany ny ataon'ny olona nareny volameny reny ny ministra ny ambadika any aty efa mandady aty ambadika aty ny totakely a manao an'io zavatra io ny filoham-pirenena tsy mahita an'izany ohatra izany tamin'ny fampianarana koa ny ministra sy ny premier ministre ny filoham-pirenena zany efa nandro vony vato hoe andeha tsara ny bakaloria ho faly ny mpianatra ho faly ny rehetrarehetra aloha ny zavatra tsy mety ay ary ambadika ary zany a efa misy misovoka manao zavatra hafahafa amin'la resaka suze zany zavatra zany ary tena teneniko amintsika eto a dia miteny ho averiko any amin'ny primatura la dosierko ary mbola misy bordereo zay naverinareo manta fotsiny ety ary ho ampitondraiko olona dia ho hitatsika eo ny tsy amezanareo an'la numéro ary miantso anao a monsieur le premier ministre sy efa intelo zao ny antso anareo teto amin'ity tamin'ny fahita lavitra na ny filoham-pirenena mba jereo reny ny zavatra ataon'la olona eo mbany fifihezantsika fa so dia efa eo ampotitry ny sezanareo ao ny mamay be dia zay nareo vao tonga saina zay zany zavatra mba tsipikevitra teneniko a averiko kely le resaka momba nyfampianarana iny iny tonga dia sako miteny fa sabotage iny a mba andotona ny anaran'la filoham-pirenena zany le izy sabotage iny andotona n'io premier ministre satria efa orakorano zareo hoe sory hoe tsy hoandra dia tonga dia hoe tsy efa tsy anina fa ty mihitsy nanaovantsika azy tsy indray zay mbola homany zareo manaraka eo a fa mila miomana fotsiny isika amin'ny fandaminana ny eto amin'ny firenena ho anao ve zany misy ny hoe lasa fikonokononana any ambadimbadika any fanakorotanana ihany ao anatin'ilay fitantanan-draharaham-panjakana raha hoe tsorona lay izy sany tena zavatra marina dia ity a ny olona manko rehefa mipetraka anaty sezany tsirairay a dia samy manana ny qualité any a sy lay fomba ratsiny
misy koa ny olona zany a mety hoe insubordination izy amin'ilay zavatra eo a mety tsy azonao tenena izy fa hoe asy afakaiky ny fotoana fa zay ataonao raha angaha de ataonao kotika fa irodanany a misimisy manao an'izany amin'zareo miarakareo raha tenenina ary de mety zany ny valiteny mety mandeha mety izavatra ty to ahinona ny raharahiko an'izany fa tsika kosa amin'ny efa ovoan'ny dégagement catastrophe eto fa tsy raharahiko zany zavatra any zany zavatra mitranga fa ny zavatra mahafinaritra ho anay fikambanana ampizay malagasy a de tsy mitsahatra mandefa lakolosy ho fiarovanay ny filoa nininona tenenareo io premier ministre io zao nanditan'ny firy to inona ary zany ny zavatra ratsy nataony teo amin'la tenenareo foana hoe ah nangalabola ohatra zany ny ohatra zany ny any amin'ny finansa nangalabola la ministre ny finansa zany koa de tenenina taiza de aiza de avoay tonga de avoay teo le izy fa aza atao ohatrany hoe any amin'ny sofin'ny olona eo andotoanareo olona fotsiny zavatra ataonareo ary io ahy efa teneniko foana fa tsy aomby io ataon'ny mpanohatra io e tsy aomby io satria tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'andriamanitra fanampiana fanoloratsaina fa tonga de anao mandeha mihitsy mankeny mivahoaka madinika manampy mivahoaka madinika fa tsy hoe le vola avy nygoanao tatsy taona maro iny a avoakanao zao de avy amin'izay ianao avy amin'izay ianao manao an'le izy manakaramatsy manao ary be deaibe misy manao manzany mihitsy a manakarama mersenera manakorotana firenena zany zavatra mitranga fa za miteny a tandre mitratra ny olona eo fa raharaha ia zay aloha ny anano zany hoe tokony hitandrina ve zany tsika ao anatiny zao hoe vanim-potoana manakaiky ny fifaranany fitaopiasan'ny filoham-pirenena ary hoe andehanantsika mankany amin'ny fifidianana zao ty manko a tsy de misy miresaka tsy sahny olona miresaka n'ity zavatra ity fa za iresaka n'ity zavatra ity hitanareo a ry vahoaka malagasy misy olona may am'izao izy tena may doro any hafa de hipetraka ao ambotsiroatra ao sy any avolohany fa nareo miaraka amin'ny manao n'io zavatra rehetrarehetra hoe ataovy ty ataovy ry ataovy itsy nareo zao tadidio tsara zavatra teneniko anareo na oela na hoaingana rehefa mipetraka am'izany toerana zany le olona tsy tadidiny tsony ianao efa nisy teto amin'ny firenena zany zavatra any efa be deaibe zany repetition zany zavatra any misy hoe ah manangana amin'izao ny fikambanana na zao ny atoko politika de misy commission zao atsy ny anyna sécurité ny gauche droite fa za miteny aminareo veloma lava tiana tsy raharahinreo anareo rehefa vita ny ataoneo jereo tsara ny zavatra nitranga tami'le gasy leo teo e voangana kely teo le vadiny fatako manko le ramatoa iny de za koa miresaka amin'ny le manandafy iny miresaka zay rehefa vita ny zavatra ataon'le olona tsy raharahin'le olona le olona fa diranandro ery any arabe ry ohatra zany ny tedavin'zareo mbola ho atao aminareo ka de miomana tsara ary za de mampitatra mampisokatra ny masonareo so maso aza manao an'izany fa ny vady manjanaka sy ny ankonana jerena tonga ny fitaopifidanana de mandana mifidy aza manaiky taritaritin'ny olona any anatin'ny zavatra rehetra za zao teneniko anareo a ny heripoko zay kely ananako no andanako manao ny communication amin'ny zavatra rehetrarehetra mba ho an'ny firenena sy ny le tarana keliko ty misy zavatra sotomako kely momba n'le hoe resaka eto Antananarivo namako be le inona ity mitarika ny eto Antananarivo ty le merana Antananarivo namako a ia namako tsara izy fa za zany a misy zavatra torohevitra kely mba homeko eto a eniko eny anelanelany zay le teneniko anao hoe maka resaka zay de mieno fa za mangataka aminao monsieur le maire raha ohatra azo atao raha mety raha azo atao re asio tantely no felatananao mikasika an'le izy tsisy tena mety daholo ny zavatra nanasoro anao ny varotra sy ny zavatra rehetrarehetra reny a zay tsy faly am'ireny tsy fantako fa za tena mety reny tena tsy maintsy miainga am'izay tsika de zavatra tokony atao a aorina kely eo asiana vesesy dosy any ampivoan'ny anosy be any any a niveo any a any a niny ty aty andrano mena ty am'ireo quartier rehetrarehetra any any ria ambody rano ampefiloa asiana douce wc jerena koa ny olona iny nosy be iny efa manomboka eny ampivoan'ny arabe masiso be ny lalana ny arabe rehetrarehetra misy manondraka rano nefa taloha ny zavatra mitranga taloha de hoe
misy piasan fivondronana zany voary manaramaso ny rano mivoakeny misy toko manana pizara ny olona any tokotany any fa niarabe iny ambanidiny zao teneniko a ohatra mipisinina kely foana isan'andro san'andro na de zao ririna zao ary de mandy be le lalana de ny zavatra anakiray koa misy ary ambisy eo ambanidi eo jereo tsara eo amin'ny epepe eo jereo ambanidi atoriko daholo la izy eo manko ny antsoina hoe ambanidi de tokony tsy ny supprimena le arety eo fa satria raha ohatra misy olona avany anana any mitondra entana amin'ny lolobe any ambadika any izy manana an'izy ohatra koa le aéropoint eo analakely eo zay tsy samy teneny zany fa raha mety io a avereno amin'ny lonny le resaka aéropoint za miteneny zany eto amiko zany asa eniko tenenin'olona fa ny olona tsy samyteny fa noho ny manamako anao noho ny mapetipety an'le zavatra aleo io iverina amin'ny lonny fa lasa ohatra ny tady poatra misaringotra zany le izy a avarianao de miodina be ry de zany menomenona ny olona de mba homeko anao zay amma satria tsika ny andeha lavitra e ny fitondrana io ty fitondrana andry ny irina rajoelona ty mbola veriko tsara amintsika tsy ohatra zao zany olona hoe nesorin'andriamanitra taminy ositra mahafiloam-pirenena azy fa ny filoa teo aloha reo tadidio tsara fa rehefa nesorin'andriamanitra ny ositra mahafiloam-pirenena anao tonga de voatsoka teo ianao na de mafy be ary voatsoka teo ianao tadidio zany zavatra teny ankristomako ansainareo zao itsika misy onction anatitsika ao misy fanahy mitatana atsika fa rehefa miala amintsika zay tsy lasa adaladala ve le olona mitokotoko le olona rehefa tsitsy ao zay zavatra y adaladala ary rehefa ohatra hoe filoham-pirenena ka zahay ositr'andriamanitra zay no miala ao de miteny ianao rehefa aveo zah mbola iverina indray tsisy tsony zany tsy misy tsisy mandrak'izay zany tsisy tsony tadidio zany teniko zany ary rehefa miana manaraka tsika vita amin'ny fifidianana de tsarovy tsara zany teniko zany amin'ity andro androany ity tsy misy tsony zany andriamanitra tsy mivandivandy aminao eo na mikomeme aminao eo fa rehefa tsy mety ny nataonao eo de miala ianao ary raha ohatra ka hoe tsy mendrika ny filoham-pirenena teo tsy ohatra zao ny zavatra nitranga tadidio tsara firotoana mifanesy rehefa ohatra misy filoham-pirenena aloha amin'ny fifidianana zao ka manao zavatra mampiome de zavatra hafa mirehatra eto amin'ny firenena makasika an'izay hoe tanàna n'Antananarivo izay a maromaro tetika asa moa zany andalana amin'izao fotoana izao fanatanterahana azy a raha tsy tentsika eo amin'ny lafiny fitateram-bahoaka zao mandeha ilay tetika asa fametrahana ny teleferika moa zany e eto Antananarivo eo ihany koa ny train urbain manahoana ny fijerin'ny fikambanana ampizay malagasy andreny tetika asa ireny a eto Antananarivo ia tena zany indrindra zay le teneniko hoe misy olona ho tapaka lalandraha hoe rehefa kelikely satria andoa volabe amin'ny firotsahana fifidianana de hoalahoala anao rehetrarehetra e mandeha daholo ny rehetrarehetra eo langarofina jiabijiaby io teneniny eo daholo fa ny filoa de efa mizotra manandratra ny firenena zany teleferika zany tsisy nanao teto zany io izy eo fa io ary io e io ary le izy io fafa io mipotra io ary tsy maintsy ho vita io de ny na eno a olona ny teny hoe ah le lalana makany Tamatavy migodana de zaozao de makatso ma ho hitatsika eo ny momba n'izany zavatra any satria zany manko ny zavatra ampianarana any ankizy hoe rehefa misy olona manao a de hoe ah tsy mavita io tsisy dikany io non ianao efa teo za tsy mitiako miresaka efa teo a ianao rehefa teo ianao a de aiza le nataonao de ahoana fa tsy ny olona tonga nalefan'andriamanitra eo indray no tedavinoso tsy mahavoasitona an'io anao raha tsy andriamanitra ihany manala an'io eo fa ianao a reraka fotsiny eo ianao satria zavatra misy a efa mipetaka daholo ny resaka momba ny teleferika rehetrarehetra de misaotra anareo ako a fafa manomboka fanamboarana ny lalana rehetrarehetra goka eto Antananarivo a zay niteneniko tamin'ny fahitalavitra rahavavy anankiray fa mba jereo tsara rehefa manao an'le izy ry zareo lasa taraiky be a ohatrany hoe mandavaka an'le izy iny zareo de taraiky be vao manao an'le goudron fa tokony hoe amin'ny alina fa mipetapetaka le goudron satria jerefo tsara ny ny zavatra voakan'ny olona mifanohatra mitsara ataonareo mpitondra eoreo hoe ny zavatra voakan'ny olona nefa nareo miasa tsara ohatr'izay koa ny lalana ny Tamatavy efa mandeha de mba mila atao malakilaky le zavatra ohatr'izay any Majunga mila atao mafy malakilaky le zavatra ohatrandreny resantsika ireny zay zavatra teneny zareo de compte reo amin'ny asa de ho hitatsika eo nytoy ihany zay ninoninona teneny zareo eo de contre eo amin'ny asa misy miteny zao hoe tsy ilaina manafatra vary voame manafara vary a ary za de miteny mihitsy hoe raha olona nahandro ray kapoaka tokony mahandro folo kapoaka anaty volany any nareo ne raha hoe tena zany tenenin'ny olona zany raha ny zavatra rehetrarehetra de hoe amin'ny alala nyfanafarana vary koa mety hidina mividim-bary e
afaka atao zany rehefa tena misy olona amin'ireo rehetrarehetra reo mitambatra manao ny rehetrarehetra fa tsy hoe de ny mpamboly re tompoko omeo anazy ny karatanny any a mba jereo reo tompoko reo olona zay mitradradradra momba ny hoe alain'ny olona ny taniny za zao a nisy fotoana mbo tsindriko kely eto fa satria tadidiko tapoko tany ambojanaka tany nisy tanin'olona de le olona mamboly eo firy taona saika petahan'le olona le tanin'olona fa za tsy nanaiky de narovako le olona satria olona mampalahelo eritreretontsika ne le olona amin'ny alina vao mihinambary zareo ohatraniny de ranon'le ampango iny ny asiana sira de mbola tedy nefa mpamboly kely eo de tadavin'le olona sorona zany ny zavatra mitrana de ny karatanynay a any amin'ny ambodreny amazorivo ry ministry ny fananantany satria zahay anisan'olona nampandresy ny filoham-pirenena ny any amazorivo ambodreniny aiza le karatany fa fanaloha le vo le fanandeha daholo ny rehetra zarao aminay ny karatanynay any amazorivo ambodreniny tsy voavalinao le resaka train urbain manahoana nyfanao azafady azafady tena adiniko any amazorivo any aminay no misy ny lalana andehanan'iny train iny any akaikinay any misy an'iny tena milay be le izy iny milay be le zavatra mandeha mirotsika amin'teny zao satria ireny mandeha ny teleferika a de mandeha ihany koa ny fanamboaran-dalana de mety tena hitomany ny olona miteniteny foana efa teneniko foana raha vao manao ratso a de tadidio valin'le ratsy ataonao de hitomany ianao ianao rehefa manafokafoka olona manambanimbany olona manao ratsy olona miteniteny foana mpitondra ninoninona ataonao zany zao zavatra mahagaga eny ambo any andafy any any ivelany any ny angaran'andriamanitra ianao de aty ianao miteniteny foana nlele olom-pirenena gasy aty Antananarivo aty zahay rangah tena tianay eto tsy tianay noho ny eto ny tena tianay eto Madagasikara ary zah fa nyteneniko foana hoe ny olom-pirenena malagasy tandremitsara mivoakavoaka ny ivelany any mitady fiainana fa zah miteny aminao hoe loza amina tambo mitranga manerina an'izao tontolo zao na loza ara-bojanahary io na zavatra rehetrarehetra io misy olona misotro rano maloto any amin'ny toerana misy azy fa tsy hoe aty amintsika foana nytenena zany fa any tena zavatra any ary tsisy sotroana mihitsy ny rano le train any mandeha mialavany amin'ny sorano mandeha any ambomanambola iny a efa vita amilay be le toerana any aminay any any a rehefa misy olona mitsangatsangana rehefa lady a any mandeha miaraka amin'ny jolijoli anzareo mitsangatsangana iny zany mahafinaritra be any aminay tena manala fahasahiranana ve ny fitaovam-pitaterana ia io zany io zavatra io a raha hoan'ny olona avany amin'ny mparti iny a satria mpamboly ny akabiazan'ny olona any a miainga amin'ny maraina mandeha mitondra entana ny anosy besy rehetra tena afinaritra be io zavatra io ary isaorako anao andriamatofoloha toizo le izy toizo amin'ny asa foana aza mamaly an'zareo a mivava zany tsony fa asa indray no mandeha de ho hitantsika eo ny toy any tantara fa ianao a tadidio foana ny zavatra teneniko anao hoe ity misy resaka ny teneninao tamin'ny anao ny kabary ndray alady iny ny famarana anao ny teninao hoe aleo tanteraka ny sitrapon'andriamanitra zany ny zavatra navoaka ny vavana ary anisan'ny zavatra tena tiako be mihitsy iny fatsy nandeha teo iny satria zany zavatra zany ny tranga eto amin'ny firenena na iza milaza azy mpanambola be eto na iza milaza azy mafy be eto fa andriamanitra ihany ny mandahatra ny zavatra rehetra eto amin'ny firenena zay le izy ny mandahatra ny zavatra rehetra fa tsy mivavantsika sy mifana raha vao manaratsy olona ianao ka miteniteny foan'olona satria andriamanitra ny teny andao anao olona tahaka atsika ohatra atsika ozy izy tokony tsy ataonao an'izany zany ny olona hoe ataonao hoe olona tena tsisy dikany indraindray ary moa filoa lazainao tsy maininininako ka naniny izy lasa filoa ary ianao io a inona zany efa toerana ambanisy anao de aiza saiza le momba anao jereo aloha ianao mijereo amin'ny fitaratra hoe za le manara aiza saiza ny momba fa aza de miteniteny foana ohatra zany a fa tsy tsara zany zavatra zany iepitany amin'ny loha hevitra fahatelo tsika andriamatoa ravalison israel nanamarika nyty volana jolay ity a ny famaranana ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana moa zany a sy ny hoe registre nationaly a raha lay tatitra nataon'ny seni a tsy tratra ilay 13 faingo 5 tapitrisa zany zay hoe 15 isanjato ny malagasy olo tafiditra ao anatin'ny lisitry mifidy a manahoana ny fahitanao an'izay ho an'ny fikambanana ampyzay malagasy zay indrindra zany ene nefa nyteneniko hoe le fotom-pisainana ataotsika ny ova be tsika tena ny ova
ny olona izay laza azo manam-pahaizana manam-pahendrena eto amin'ny firenena satria vao mipetraka ilay senia mbola tsy nanao nininina tsisy nininina tonga eo efa misy olona ary miteny hoe tsy mahay nininina mihitsy momba ny fifidianana ny senia hatramin'ny voalohany ny senia dia efa nandeha ilay karazana fampelezan-kevitra kely hoe tsy mety io hoe tsy tsara io hoe hoy io hoe makatso io hoe ny olona koa fa tsy linany amin'izany aza mandeha misoratra anarana any amin'ny fividianana ntsonynao reo fa tsisy fividianana zany eto teto ao rehefa nytenenina hoe na io lakovina io lakovato zay tsy anaiky an'izany fividianana mandeha eto zany zany nataontsika de sotroy tsara ny vokany de goy tsara ny vokany fa ny lisy ny fividianana tsy maintsy andeha satria zany za de mampirisika anareo foana efa nyteneko anareo hoe tsy aomby mandrakzay zavatra ataonareo toizo ny zavatra ataonareo a de ataovy ny fomba rehetrarehetra zay farany maloto indrindra andotoanareo lay filoham-pirenena sy ny olona rehetrarehetra io fa ho hitatsika eo raha lany eo nareo za samyzany za tsy tsy ny olona hoe mandeha mitsoka arina mandositra eto tsika eto an-tanàna eto ary tsy miala eto zany satria za aveto ary tsy miala eto so ianao mieritreritra hoe raha ohatra zao de ianao matahotra ohatra ao non raha ny toerana nisy ah sy ny asa nataoko sy ny fiainana ny diaviko tsy vitanao raha ohatra tantaraiko anao atsika manokana fa tamin'izay tena mangidy indrindra nonesako tamin'ny asako ary nahatsarovako ny gidiny zany hoe famelomana tena zany noho izany a za tsotsa n'la olona mata nisy olona nresaka tampoko momba n'io taratasiko io tandremo nefa ohatra ao tsisy mifampatahotra zany mifaratapo ny fatao eto manko rehefa misy zavatra mitranga de hoe any am-ponja ny aty tsy matahotra ohatra zany a tonga de efa teneniko zany zavatra zany a fa ny anahy ny teneniko fotsiny hoe atsaharo ny fomba maloto fampianarana maloto toetsaina maloto miova mihitsytsika miovatsika malagasy na ny zavatra taotsika na ny fomba fitafijavatra rehetrarehetra miovotsika miova ny fiainatsika taloha ny ray aman-dreny a ty ohatrany hoe mampiome fa teneniko ty rangaha ty zavatra ty androany eto a satria tsy de misy samy teneny zany rehefa ohatra mba hijery ny olo tianao anao tamin'izany fotoana zany mba mijery a amin'ny fotom-pisainana malagasy ty resahako ty fa tena sarotro abe mihitsy ho azay vao hoe miresaka na mire ohatrany hoe ry misendra manana tonga de mitsoaka le vehivavy tsy mety resany tamin'izany fotoana zany 1982 zany nihitra ny asa 86 tsy tena mitaolana be vao miresaka aminao izy zao am'izao vanim-potoana zao am'le hoe miova le olona ndray miantso eo avy efa niova be zany fotopisa de lasa tsy manaja ndray aman-dreny tsy raharahina ntsony ny ohatran'izany zareo ny zavatra mitranga hitako tamin'ny resaka tany ivelany tany zany tantara zany fa tsy atao mandra enga tsisy eto lehilahy rainy a mivady am'le zana mivavikely fa le zana ny lahynkely a mivady am'le reniny mipetraka ao an-trano zareo insesta zany zavatra zany za de eto amintsika zany a vao manoka za tsy manao facebook a vao manokatra facebook ianao de neny sasa moa ny filoham-pirenena sy ny premier ministre sy rehetrarehetra tany sainy ny vi prive an'olona any ananinany ihona ny idiranao am'izany ihona ny idiranao am'izany ary zany zavatra zany ataony zareo fa tsisy dikany mihitsy a amin'ny fiainany zareo zany zavatra zany ohatran'izany ny zavatra mitranga ary za tandremo tsara fa raha hoe misy olona manao an'io barakabaraka amin'ny facebook io mbola elaela aloha vao retirety ao anatin'ny fandrarana ny fonjy ka tratra koa ianao a amin'izany zavatra zany a de ho ampafantariko anao hoe tsy tsara ny zavatra nataonao satria mampalahelo zany fotom-pisainana zany lasa sarotra ve ny hoe manentana olona zany ohatrany hoe tao anatin'ireny hoe fanatanterahana fanavaozana ny lisim-pifidianana ireny raha zay hoe izy lasa ny tena zavatra nitranga satria misaraka mihitsy na ny anaty tokantrano anary tena mampalahelo misaraka hoe za zao ny anabaviko zany a amin'ny atoko anankiray mifandehanany anabaviko rehefa miresaka zay sizy de teneniko foana izy anao tandremo tsara miakatra tension amin'io anao ohatra zany mihitsy nresako aminy satria ny misaraka ny fianakaviana malagasy misaraka ny fianakaviana malagasy ary zany mbola manentana anareo mpanohatra rehefa any amin'ny eglizy any re na koa nareo mpitondra na rehetra mba mifampivavahantsika mba hoe hiavana iombona hiaraka
fa tsy hoe itsika anao zavatra ohatra an'izany dia rehefa kelikely eny ny olona tsy manana ho any an-tranony manana e ary rehefa tonga ny an-tranony manana tonga dia midodona vavahady tonga dia aizany ity dia atao ity daholo ny anina izany ny zavatra tiatsika ho atao eto hoe afaka fotoana fohy fa mba mila hoe amboarina averina amin'ny taloha ny fotompisainana mahamalagasy atsika zany zany hoe rehefa manao zavatra dia miara-mitodika amin'iny rehefa hoe ho an'ny firenena dia mba miaraka mitondra ny anjara briky ny tsirairay zay ve lazay mihitsy satria hitanao zao ohatra eo anivon'ny syndicat resahako eny mila mifankatia koa ny syndicat mila mifankatia ny syndicat mila miaraka tsara ny syndicat mila reo présidentna syndicat reo eo mody miresaka fa ry ambadika ry tonga dia hafa ny mandeha dia zany mahatonga ny tolona syndicat tsy mety satria samy teolohany hitarika ny zavatra rehetrarehetra ohatra anay dia zao lay izy a ny confédération syndicat des agents de l'état dia ny foto-kevitra avy amin'ny fanjakana satria izay lay izy a dia manaja an'izany zay izany no mahatonga anay nareo amin'ny sa tsy mitondra vahoaka eny amin'ny tele dia manao déclaration dia hoe ah zay anao an'izao anareo na ohatra zay le fifampiresahana madio fanajana anareo tsy haiko hoe ohatra ny mahafinaritra ve le izy hoe tsy zany ny zavatra atao fa le olona mioraka syndicat ary jerevo zao syndicat ao amin'ny finance efa manomboka any amin'ny fampianarana any manomboka any amin'ny ohatr'izay le izy zay ve le tsara sa le hoe mifampiresaka madio mifanaja dia ny anahy zao mbola averiko indray droak io dia tsy azonao sakanana zany ary le izy ny hoe intanao niteraka polemika kely hoe a ianao ve jeneraly a iza koa ny e taratasy voasoratra amin'ny anarako rahalahy inona ny problème ny anao koa ataovy dia ataovy koa zay mampety any anao fa ny anahy ataoko ohatran'izay le izy iverina hiditra ao anatin'le lisy mpifidianana tsika jeneraly moa zany dia zao le izy izao no tiako anontaninanao ho an'Antananarivo manokana raha ilay tatitra nataon'ny seni a nisy fianana ilay isa mpifidy voasoratra anarana ao anatin'ny lisitry mpifidy zany amizaoy roa etsy fianana izay le vokatry le zavatra nytenenina tamin'ny voalohany izay ny le conséquenceny ny teny manko misy hery a conséquence an'le hoe inona ty conséquence an'le hoe aza mifidinareo aza mifidinareo aza mirotsakinareo mandeha makany amin'ny lisy mpifidianana aza manoratra anarana aza manao an'izao zany ny vokatra le izy zany zavatra zany zay ny vokatra le izy ho anatin'izay hoe fiatrehantsika ny fifidianan'izay an-trany a raha ilay resa be tamin'ity tao anatin'ny herinandro maromaro zay a ilay makasika ny fizakan'ny filoham-pirenena ny zom-pirenena frantsay a misy moa zany amin'izao ny mangataka mihitsy ny arany hoe hijereny ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana an'izay a mba hahafahana hoe lasa fanontaniana amin'izao hoe tokony afaka mirotsaka sa tsy mirotsaka amin'ny fifidianana manaraka eo a filoham-pirenena noho n'izay fananany ny zom-pirenena frantsay izay ny hevitra ao toko meme foana zavatra ohatrany hoe misy zavatra ohatra n'izany satria zahany zavatra zany zany ohatrany hoe zavatra mbola tsy naisy teto ambony mbola tsy nitranga teto ambonin'ny tany hoe olom-pirenena gasy eo de hoy ianao ianao tsy ma olona fa avy filoham-pirenena gasy hoe de ho zany hoe ah ianao indray tsy mahazo mirosaka indray ianao fa ianao lasa congolena lasa inona ohatra ataoko hoe za zany a ianao lasa congolais fa tsy miroa nefa za efa teo foana fa zao ny teneniko antsika malagasy ninoninona voizina ninoninona fandotoana ninoninona tenenina lalàna hoe ohatra zao ary article zao zany manko ny tena zoena eo rehefa ohatra misy olona juriste zany hoana mo mba makely any eo amin'ny lafin'ny teknika satria nianatra n'izany zavatra zany koa ny tena satria ao anatin'ny fandarana fondra tsy maintsy mianatra an'izany ny lalàna ao anatin'io article io mifampitohy daholo la izy anatin'iny lalàna iny a mifampitohy ny zavatra iny ary mbola misy antsokevitra vavety ao dia hoe ny gouvernementa rehefa mangataka la olona no manaisotra azy a tsy olom-pirenena malagasy aiza moa nisy mpitondra hoe ohatra izay dia na la olom-pirenena malagasy mangataka an'izany hoe za esoratsy votratra ny fanontaniana be fa maninona inona ny problème inona ny antony
satria ohatra izay le fifankatiavana amin'ny maha malagasy fa io de zao raha matompanao gazety a io de hoe rehefa tia kopotena ianao rehefa tedaviko le hoe aiza ny hinanako anao i mbola amin'ny am'izao zao zareo mbola mitady zavatra hafa akoatra an'io nationalité io fa io lehilahy io de gasy ary io de irotsaka ho filoa ary zay tsy anaiky niza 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 eto amin'ity firenena ity ampy zay ny fanambakana olona eto ampy zay ny fampiasonana olona nareo mihitsy ny tena mpampiasan'olona eto firotaona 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 ny firenena teto ny hoe be dehibe ny zavatra nitranga teto e inona moa mahatonga ny olona hoe ah zao le problèman'olona re ihnona natonga an'le ihnona natonga ny filoham-pirenenareo voatsoaka teo efa niteneniko zany fa naninonareo filoham-pirenenareo akoatranyefa ndosony fafatesana jaina tsy resahna no voatsoka teo ianao ve de tsy mahafantatra ao anatin'ireny olona sy mpitondra rehetrarehetra de tsisy manana n'izany nationalité zany de zao ny tena mampiome amin'izy a rehefa mba miresaka le filoham-pirenena ny fahita lavitra amin'ny fahatsorapo hoe ny antony natongaako nanao an'izao de resaka ohatra zao amin'zanako de iny a alefa amin'izay le lalao maloto hoe nomba zanako fa de zozozo aminao amin'ny firenena y makatso makaroa tsy firenenao io fa firenen'ny malagasy fa ianao aloha no namena fahafahana amin'ny resaka amin'ny tele de eo anao miseho amin'lay eo fa raha olontsotra hafa zay tena lina ho an'ny filoham-pirenena io eny ananina eny ny anontanianao fa za miteny anao mety ho rakofan'ny olona ny daroka be eny ianao zay le izy malagasy ray malagasy reny mitondra teto nandritra ny dimy naninona tsy tamin'izy va mbola niny de fa tami'izany aloha zany efa alan'zareo fa rehefa tatioriana de hoe ah misy taratasy ohatran'izao voaka makatsy makaroa aminay a fikambanana amin'nysairy malagasy a fandotontsaina fotsiny io zavatra io fandemena ny olom-pirenena malagasy mba tsy irona any amin'ity filoa ity fa zay tsisy miaino an'izany a fa izay de mandrisika azy irotsaka zay mihitsy mantsiny no tiako tenena hoe ny fikambanana ampy zay malagasy fe toy ny tamin'ny valo ambe folo sy roa arivo ihany mbola ho ao ambadiky ny fanohanana ny gouverna tena lasa nanao o mihitsy a amin'ity indray mitoraka ity tena mbola ho tantarany miseho azonao eo tsika manao ny arendrina sy ny tafondro sy ny taralila fa ho hitatsika eo zany hoe iza ny inonony olona rehefa tonga eo ianao olom-pirenena tsy tsara milatsaka filo eo fa za mihitsy ny teny aza mifidy n'ity olo ity fa zao le i olona io na le mpanohananao ary ataoko tsy manaraka anao satria ny firenena tsy azo viravoraina amin'ny fomba fitedavam-bola zany ry zareo maka vola ao anatin'io ao kitapom-bola mpanjakana tamin'izany anaty ministera mandeha tambajotra mihitsy rehefa av eo zareo mivoaka avao voatsoka ao a de alain' zareo ny vola de anaovan'zareo zavatra ohatra an'izao ole de tokony ho atao anamboarana ny zavatra rehetrarehetra amin'ny firenena zavatra hafa ny ataon'zareo eto amin'ny sotra betsaka anao ramato ministry ny fitsarana mbola veriko eto le ramato ministry ny fitsarana vaovao ao io tena mahafinahitra ry vahoaka malagasy ny zavatra ataona satria hoe betsaka zavatra mitranga teo anivon'ny fitsarana fa tena miaritra ohatr'izay koa ny secretaire général amin'ny fitsarana miaritra de indrindraindrindra nisy zavatra nandeha tany amin'ny prison tany amin'ny sotra an'la olona koa fa efa mandeha any amin'ny fahendrena amin'ny zavatra rehetrarehetra mba ninonao ny teniko de zay de mahafinaritra satria afaka mandeha foana ny zavatra madio amin'ny fomba tokony hanaovana azy satria ny nanotenako ary any mety efa nisy nandeha le henoko zany a hoe a ohatra zao sozao fa naniana izy ohatra zao general be makaty de ny olona mahafantatra taratasy marina sy zavatra madio ara-dalàna de tsy afaka bosibosenareo ohatra n'izay ary ny anahy koa raha fa zavatra marina tonga de hoe miditra amiko tsy lera tonga de diso adresy zay le izy de isaorako ny ministre ny fonction publique akoho ny amin'ny zavatra nataonao momba ny taratasiko ianao nanasa tanana ohatra mplate mihitsy hoe tena tsy avy aminao le izy a fa zao le zavatra fafavita le zavatra tsy afaka soloko tsony ty ho ianao a tsy afaka ataoko an'izao tsony ohatra zay koa nytenen'le directeur général ny fonction publique zay isaorako eto iorangah io satria iorangah io tsy nikely soloka amin'ny fanamboarana ny taratasympanjakana sy ny mpiasa zay misy dépliant zay fafa saika anetiko io adiniko le dépliant io a momba ny fanaovana taratasy a amin'ny asampanjakana any mbola meko koa ny ministre ny polisy isaorana ihany koa ianao satria rehefa misy zavatra atao de mandray ministre ny zandary ministre ny miaramila resahako eto anareo satria le zavatra zany zao a ny olona mivoy ny zavatra ohatra ny hoe amikorotana amin'ny firenena eo fandriam-pahalemana tsy zany ry vahoaka re olo reo tena indraindray ary efa ohatra ny hoe tena mikorotana mihitsy zany satria isan'andro mitady ny hevitra rehetrarehetra hoe ahoana ny andamina fa ilay satana devoly zay mandehandeha mierina eraky ny rehetra io no mampirisika n'olona mangalatra mamakitrano mafy koa ny mahazo ny mpitandro filaminany satria ndosony fahafatesana tena be dehibe am'le hoe fitiavana tanindrazana zany k
canu zania, macasita cana ia aluier lafa tena izai vunna nampia. Didi dan comunicațion totuși de ana pina enareu am să vătă de tare, am ba apande în firinena. Milam jurcare nu mese le prezident. Si sa ta uronau fazai vunna nu ananau. Aloi faptana iet tevita ietu iiza iiza nu a iiza marna tena miara cam ni ane remanța de iiza ci miara cam ni ane remanța. Aloi zirevanet. Ta didi ten comunareu anruantia. Za General Israel la dimbrisa cam naruvitui, rat sara iu fluiu, rat smanarca na demantui tot sau, arsai cu cine na naraca zara, otis smanarca na demant, fazai dim tinem nove, uita cica fambolo ulaniu. Ma fnarca mugesa cam note na ulla mai intun sa di, pe fas fasco, wanatulai fresana, castana ni fitunda noni, efta te tom ni plato ani matevea, mis fetup cu ni afata ientina wani psiretic am zoe, mamarana ni ftonzotic. Voluan dinra de wanatica, vocamala casamba. Andamina tsika ny rafitry ny hoe fieritreretana hoe inona ny zavatra hitranga marina eto. Ny zavatra hitranga marina eto amin'ny firenena dia tsy maintsy andeha ny fifidianana. Ary tsy misy ny korotana fa za dia miteny. Raha tamin'ny voalohany tany ireo olo ireo hoe hitambatra hono e, zao hono e, enjana be hono e. Tsy havita ninina eto nareo satria hiasa Andriamanitra ao amin'ity firenena ity. Ninina hieritreretana ireo ketriketrehanareo any a. Ny mpinoko kristianina mivavaka ho an'ity firenena ity manerana ny nosy fa tsy havita ninina nareo fa anareo ry olom-pirenena malagasy a manentana anareo a hijery ny lesim-pifidianana manentana anareo a tsy ho voareborebo n'iza n'iza fa jereo ny zavatra vitan'ny filohantsika teto nandritran'izay fotoana izay ary za mangataka amin'ny filoham-pirenena ampitomboy ho any ny variko tonga eto a ampitomboy ny sosialy ny olona tsirairay isaky ny tsika fa manana ekipa misy ekipa ne miaraka aminao tena ao za misy toerana zay toerana aminareo ao misy ekipa ao tena vivavy olona io teneniko eto tena miasa ary tena mandeha tsara ny zavatra ary mifampitoy tsara misy koa lehilahy mitoy tsara ny zavatra rehetrarehetra fa mitiako tsindrina dia hoe tandremo a tandremo ry zareo voasariky ny olona any any lalana tsy izy mikasika momba ny hoe tsy hisy fifidianana korotana tsy misy korotana zay masa dia manaova dia hitatsika eo ny toy ia mankasitraka anao tompoko a nitondra an'izay fanehokevitra teto amin'ny fandarana ankariary a tamin'ity alina ity a mino a fa mbola betsaka no fotoana ifampiresahantsika eto indray a dia mankasitraka ihany koa anao mpijery nanaraka hatramin'ny farany ny fandarana ankariary izay fanaraka ao isaky ny sabotsy alina eto amin'ny fahita lavitra matevé ny fandarana izay ny rahantsika tamin'ny Andriamatoa Ravalson Israel dia iverina eto amin'ny matevé amin'ny alatsinainy ho avy izao amin'ny folora maraina azo jerena ihany koa ao anatin'ny youtube matevé direct ny fandarantsika manontolo dia manome fotoananao amin'ny manaraka indray amin'ny heriny an'io toy izao indray veloma tompoka